Tonga soa daholo zanagasikara. Izaho inona no efa nataonareo? Nanotsana? Mihotsakotsana tsara, mihotsakotsana, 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 ery, mihotsakotsana, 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 ery. Izay aloha. Dia somary ahodina kely, manolana, miolana kely, miolana kely, miolana kely, miolana kely, mitsatotsatoka, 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 miakatra midina, mitsatotsatoka, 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 miakatra midina, dia eo indray somary manao boribory, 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 dia eo indray manaikitraikitra, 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 manaikitraikitra. Ataovy arakarak'izay ilay olona miaraka aminao eo na ho an'ialahy na ho an-dry. Inona tian'ialahy? Akarina kely ohatr'izao ve? Akarina kely ohatr'izao ve? Kakerina kely ohatr'izao ve? Kakerina kely ohatr'izao ve? Ilay mampifilafila tsara be ohatran'izay dia mahafinaritra tsara mihitsy na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Torohevitra natoroko ho an'ny princesse na ho an-dry koa moa izany na ho an'ny lehilahy. Mifampiresaha foana ianareo mandritra ilay iarahana rehetra rehetra eo rehefa jereo tsara izao raha samy mahay ilay manotsakotsana ohatran'izao izao nareo na misintosintona manao ohatran'izao, misintomina, sintomina, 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 ahetsiketsika manao ohatr'izao. Jereo tsara fa tsara be ilay izy ary manaraka izay moa izany somary jereo tsara, sintosintomina kely ohatr'izao ange. Sintomina miakatra na sintomina midina, sintomina miakatra na sintomina midina, sintomina miakatra, sintomina midina, dia atao ny lela izany, ny lelantsika ity, ny lehilahy mbola atoroko ihany fa mbola lava lela kokoa ny lehilahy noho izany tsisy tokony mahamenatra na mampatahotra ny lehilahy hileladelaka ny vehivavy fa alefaso ny lela ampiasao ilay izy. Ity hoditra antsika ity, jereo tsara fa mangoritsina be isika. Anisan'ny mampiakatra ny fientanantsika ilay mangoritsina tsara be. Dia afaka ataontsika izany izay ilay mikitika ny vatantsika rehetra rehetra io, mihotsana, misintona tsimoramora, mampakatra tsimoramora, ahodikodina, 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 ahodikodina tsara amin'ny alalan'ny lela. Dia eto ihany koa ny rantsan-tanantsika dia mety tsara mihitsy. Ampiana feo. Rehefa misy feo ohatran'izay ilay izy dia tena tsara ianareo roa no miaraka manao anazy. Izay ve? Mazotoa. Dia ampivo an'ilay somary mampifilafila kely na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Rehefa manala akanjo somary mampifilafila kely ihany koa, alefa mampifilafila kely manala akanjo, somary ny ambony kely aloha ny alana, manao an'ilay akanjo sexy ilay tsaratsara ireny. Indraindray koa ohatra hoe ao anatin'ny akanjo ihany no somary misikotsikotra ao ramose, tsara ilay somary mampifilafila kely. Ianareo anankiroa izany mampifilafila ohatr'izay.